Zay ny amin'ny fifampitefirana tetsy akady vato iny oliverena antsika ihany koa ny eo amin'ny lafin'izay tsy fandriam-pahalemana izay fa hivadika kosa isika aloha eo amin'ny lafin'ny toetry ny andro ny ala izay matanjaka no anisan'ny mandrafitra ny toetrandro eto amintsika amin'izao fotoana izao hatramin'ny alarobia ho avy izao dia ho ratsy ny andro ary ho tafidina hatramin'ny 10 degré celsius ny maripana ambany indrindra raha ny fanamariana izay no entiny ny sampandraram-pamantatra ny toetry ny andro Sekaitana orana tandrifondrahona manerana ny nosy manomboka androany. Ao anatin'ny vanim-potoana ririna isika amin'izao. Nanomboka androany dia niova tampoka ny hanamirifiry ny atsika ary misy ihany koa ny anjeoandrahona raha ny fanamariana izay noentina avy eo anivon'ny sampandraharam-pamantatra ny toetrandro. Ny ala izay matanjaka no voalaza fa anisan'ny mandrafitra ny toetrandro eto amintsika amin'izao. Ala izay matanjaka no mandrafitra ny toetrandro isika amin'izao fotoana izao ny tapany atsimon'ny nosy izany izao dia miaina ao anatin'ny rivotra mafy mihitsy amintsika miresaka izao. Manoloana izay moa misy ny fandrarana mba tsy andrika intsony izany ny mampiasa ranomasina manomboka tia be tsirodiana ka hatraty amin'ny motsiraka farafakana ho an'ny androany io a fa ny ranompitso a dia tombanana miakatra tsikelikely amin'ny motsiraka tsy namahetsiary izany ny raha ny avondranomasina izany miakatra amin'izay fotoana izay dia nyrivotra ihany koa miamaty amin'ny ankapobeny izany rehefa ao anatina ala izay matanjaka ohatra izao tsika dia mandrivotra mihoatra ny tokony ho izy a saika manerana Madagasikara midina izay tsy izy ihany koa ny maripana farany ambony maripana antsika amin'izao a ny maripana farany teo zao ny ambony indrindra 80 degré ny vato izay moa izany misy mesura farany a ny atsika eto pasapito a ny tolatolakandro vao fantatra fa mandidina ny eo amin'ny 16 degré izany ny temperatura maximal ny ambony indrindra izany ny tombanana ty amin'ny faritra ny afoatany ilay manontolo izany ny maripana ambany indrindra kosa dia mety ho tafidina latsaky ny 10 degré raha ny fantatra manoloana izay indrindra dia tsy maintsy manao akanjo mafana tsara ny tsirairay ary tandrina trano ireo izay manana olana eo amin'ny taovam-pisefoana tokony anatina mpitsabi avatrany moa ireo izay tojo olana ara-pahasalamana izay hiala miandalana ny rahona manomboka ny alarobia ariva